Satria efa voateny daholo izay rehetra tokony ho tenenina. Za koa rehefa miteny somary efa tara be foana dia tsy maintsy miteny fohy aho. Salamo faha-300 ry havana iombonana. Misaora an'i Jehovah ry fanahiko, ary izay eto an-danitra. Misaora ny anarany masina. Misaora an'i Jehovah ry fanahiko, ary izay eto an-danitra. Iombona fisaorana an'Andriamanitra ho ny aminareo sy izay rehetra notanterahin'ny Tompo taminareo sy tanterahinareo amin'ny toeram-panomanana mpitandrina ankehitriny ry havana malala. Misaotra ny amin'ny vita. Saingy nisy teny nampianarin'ny tale anay tany amin'ny Kolejy Rasalama Manjakandriana, kilasy fahatelo aho tamin'izany. Misy moa teny ohatran'izany reny indray mandeha dia tsy adino angamba mandra-pahafaty an! Izao no lazainy manao hoe, Andeha nareo anaka mianatra an'izao fa tadidio izao, How little is done, how much is to do. How little is done, how much is to do. Endrey ny hakelin'ny vita sy ny habetsaky ny mbola atao. Dia mahereza izany? Fa amin'izany raha miverina tsara izany io.